Tonga soa daholo zanak'i Gasikara mbola ao ve nareo resadresaka momba fiainan'olon-droa ihany resantsika dia hoe rahoviana mitsahatra ny fitombon'ilay tabory dia rehefa ao anatin'ny taonan'ny 18 taona, 19 taona, 20 taona farafahatarany ny lehilahy no hoe mitsahatra ny fitombony. Rehefa vao teraka ny lehilahy ohatry ny ankihibe, ankihikely izay ny habean'ilay izy. Rehefa manomboka eto amin'ny dimy taona ka hatramin'ny eto amin'ny fito taona ialahy tsy mahita an'izay fa manomboka valo taona hatramin'ny sivy taona ohatran'ny hitan'ilahy somary ohatran'ny hoe lavalava kely ilay izy. Dia rehefa manomboka eto amin'ilay miala sakana amin'izay ialahy folo taona mandra-pahatonga ny eto amin'ny manodidina dix, onze, douze, 14, 15 taona, gaga be ialahy fa ohatran'ny lasa lava be tampoka tao ilay izy tsy hay hoe naninona tsy naninona ka izay ilay fitombo ato anatin'ny miala sakana. Mbola mitombo foana tsikelikely ilay izy mandra-pahatonga ny any amin'ny 18 taona, 19 taona, 20 taona farafaharatsiny. Miankina amin'ny fiainan'ny lehilahy tato amin'ny ala sakana izany. Raha ny ala sakana ialahy ataontsika hoe folo taona ialahy dia efa ohatran'ny kôtikôty sipa, lasa naniry volo, lasa bebe feo, dia ny dikan'izay izany 18 taona ialahy no mitsahatra ilay izy. Raha ohatra ialahy ka somary mba taratara kely indray ohatra hoe 13 taona na 14 taona ialahy izay vao vaky feo na izay ialahy vao mikôtikôty sipa, izay ialahy vao lasa naniry volo, ny helika sy ny ary ambany rehetrarehetra ary Dia ny dikan'izay izany somary any amin'ny valo any any amin'ny 19 taona, 20 taona any no mitsahatra ilay izy. Dia izany akory tsy midika ilay e, dia tsy hitombo mihitsy izany ity anay ity. Efa tsara io, efa tsara io. Tsisy an'izany hoe kely na fohy na lava na manao akory io fa efa io ilay izy a, dia ampiasaina ilay izy mba atao hikolokoloana ilay izy raha tian'ialahy mba hoe Hankafy tsara ilay olona miaraka amin'ialahy fa tsy miferinaina fotsiny hoe fohy nenay dia ohatran'ny tsy mety ilay izy. Izay fotsiny ilay eritreritsika malagasy dia eo fotsiny marairandoha hoe mitady vahaolana ianao, inona izany no tokony hataoko mba hampiadana ilay olona miaraka aminao fa tsy marairandoha eo fotsiny. Ka efa tsara daholo io a, mahaiza ianao mankafy sy mitia ny tenanao sy ny momba anao a, rehefa tianao ny tenanao dia miadana ny manodidina anao rehetra rehetra. Mazotoa.